dia ho atombokontsika angamba mba ho fanomezam-boninahitra an'ireo rehetra izay tonga ara-potoana. Ny iza miteny aminareo moa izany Ange Rakotomalala, tompon'andraikitra ato amin'ny Ivotech Centre pour Développeur. Ny voalohanteny dia miarahaba anareo tsirairay avy ary misaotra anareo rehetra izay manaraka an'izao webinaire izao. Mirary fahasalamana ihany koa ho anareo tsirairay avy sy ho ny fianakavianareo any amin'izay misy rehetra any. Ity webinaire ity dia iresahana mahakasika ny hetsika Google I/O izay niseho tamin'ity herinandro ity ary iarahan'ny Ivotech sy ny communauté GDG izay isaoranay manokana amin'ny fiaraha-miasa fahavononana ifampizara amin'ny tanora malagasy. Ny Ivotech moa araka ny efa fantatry ny rehetra fa ampatsiahivo kely ihany dia miara-miasa na amin'ny vondron'olona na amin'ny olona tsirairay avy ihany koa manohana izahay rehefa mitetika asa manodidina ny resaka développement d'application fa indrindra ihany koa ny tetika asa manodidina ny numerika amin'ny ankapobeny dia mety efa henonareo ihany nisy fiofanana sasatsasany nataonay nanampiana ny tanora tsaratsara kokoa ny tetikasany tao anatin'izany ohatra ny atelier design thinking, atelier rédaction de projet, atelier ihany koa izay nanampiana ny tanora namita tanteraka an'ilay projet an'izay niarahana tamina manam-pahaizana sy olona professionnel isan-karazany. Izay ihany no teny fampidirana ho ataoko fa dia omeko avy hatrany amin'ny zareo ao amin'ny GDG ny fitenenana dia mirary antsika tsirairay avy ahita izay sahaza amin'ity fihaonana ity. Ny fanamariana kely tiako atao fotsiny izy ity moa natao hoe échange, ny dikan'izay afaka manontany, afaka maneho hevitra, afaka mitondra sosokevitra isan-karazany ihany koa. Azonareo atao ny miresaka mivantana, miactiver ny micro dia miresaka. Azonareo atao ihany koa ny mametraka soratra etsy amin'ny partie chat etsy dia ho hitantsika eo hoe amin'ny fotoana ahoana no ahafahana miresaka mikasika an'izay hevitra entinareo dia mirary soa indrindra. Eny ary, misaotra Ange amin'ny fitenenana. Ie, za izay miteny moa izany dia Rija avy ato amin'ny GDG Antananarivo. Tsara marina izany izahay ilay événement iaraha-miasa amin'ny Ivotech Centre pour Développeur. Izany hoe vondrona roa izany no miara-miasa nanao an'ilay meet-up androany. Ny titran'ilay meet-up moa izany dia hoe Google I/O Extended 2021 tao aorianan'ny izany hoe événement tao aorianan'ny Google I/O izay niseho ny 18, 19, 20 izany hoe talata, alarobia, alakamisy teo. Fa heure amerikana moa ilay izy dia ohatran'ny vao maraina taty Madagasikara, ohatran'ny hoe alarobia, alakamisy, zoma indray izany ilay taty Madagasikara. Dia ny particularitéany tamin'ity taona ity dia ilay izy tsy taloha izany Google I/O événement présentiel, izany hoe tena misy développeur maro be 10 000 any mankany États-Unis manatrika an'ilay izy. Mazava ho azy nisy online ihany nefa ilay izy. Fa tamin'ity izany izy tena hoe full online, izany hoe tena 100% en ligne daholo ny activité rehetra. Dia mamafisiko foana ilay nitenen'ny Ange teo hoe événement d'échange ity fa tsy hoe monologue akory. Fa izany ary mbola misy amin'ny fanombohana izany dia hisy fizarana ataona volontaire vitsivitsy maromaro mikasika ny zavatra hitany tamin'ny Google I/O. Ireo zavatra hitako moa izany mbola afaka jerena foana ao amin'ny YouTube satria tsy diso misy any amin'ny
centaines de vidéos zany no isaky ny adiny ray zay ny fiseho an'ilay Google io. Isan'ny nanomboka tamin'ny larobia maraina izany raha Madagasikara dia nisy partage foana isaky ny adiny ray. Dia androany zany reto aby aloha zany no volontaire efa niteny hoe hanao résumé na hitantara ny thème izay ni-intéressé azy tamin'ny Google io. Dia rehefa kelikely eo zany aorian'ny fitenenako dia i Fenoasina no hanao résumé ny keynote. Keynote moa zany égal ilay fanombohan'ny Google io mihitsy tamin'ny 18 mai teo. Dia ao aorianany efa vonombonina ve feno ery designer UI UX izy, user interface user experience, feno ery fanomezana ery no hiteny aorianan'izay. Dia avy eo za no tantarako, tsy haiko vonombonina ve Erika manana tolotra. Dia raha misy hafa dia hizara dia fotoanany aorianan'izay filaharana izay. Satria mety tsy voacouvert an'ilay présentateur ho avy eo tsinona ny thématique rehetra voaresaka tamin'ny Google io nefa maro be no intéressant. Dia tsaratsara izay tena amin'ilay domaine na tena intéressé amin'ilay thème no mizara. Izay ary koa ny fanolorana sy fanombohana avy aty amin'ny GDG Antananarivo. Dia meko anao Fenoasina ny fitenenana. Salama daholo. Miarabantsika rehetra nyty fiainana ity. Dia resaka teo angamba Misy matapatapaka kely Fenoasina. Résumé an'ilay mety tsy keynote fa résumé an'ny Google io no ataon'ny Fenoasina. Eric no manao an'iny ka Eric. Ao ve Eric? Allô, maheno daholo e? Allô? Kifao ve Eric? Maheno a? Ohatran'ny mbola ambanimbany sady ohatran'ny mitapaka Somary mbola hoe ambanimbany. fermé micro an'i Eric, tsy haiko. Ka ordiako roa misy an'ilay compteko dia minday misy anankiroa ary possible kay zany. Ok. Miarabantsika rehetra. Ny résumé tamin'ity moa zany plutôt le résumé global plutôt orienté any amin'ny AI daholo zany, intelligence artificielle. Dia iny tena tiany zareo navoaka tamin'iny manana compétence be dia be amin'iny izy a. Dia ny tsisy produit physique tena naseho fa tena hoe le ny orienté any amin'ny intelligence artificielle. Dia nisan'izany zao le resaka Aiza Eric? Tapaka kely Eric, miandry anazy tsika. Eric moa zany izao no mandray fitenenana hanao résumé ny Google io, inona aby ny thématique voaresaka. Fa rappeleko ihany hoe feno ery rehefa hoe resaka momba ny material design moa zany plus exactement, nouveauté
nisy nouveauté ngeza be tamin'ny Google I.O. Za koa misy atolotra rehefa avy eo fa mandra-piandra ny Erika ao Tafaverina dia feno hery ve efa ao? Bonjour, bonjour à tous. Magnano ve? Oui, rehefa avy eo feno hery mety hoe dans 10 minutes any zany feno hery dia efa andray fitenenana io. D'accord. Ireo prendre kely zany satria Erika teo dia mikany le résumé ny Google io dia ny annonce ireny zany no jereko kely ho resahako kely eto. Dia mety hoe misy adiniko ilay izy fa afaka mbola misy manampy koa raha ohatra hoe tsy voategniko ilay izy. Dia mena ngeza angamba mazava ihany ny annonce hoe sorti en Android 12 dia ankoatran'izay koa ny Picas izany manisy izay vérifier kely sao dia téléphone ie Google Cities dia ankoatra sy le Google izay misy ireny appareil ireny moa. Somary ratsiratsy kely koa ny connexion ny feno asina tapatapaka. Za ve nareo tsara tsy tapatapaka? Tsy afaka miconfirme. Oui. Oui, Maria. Oui. Mare tsara fa fiakarana kely ny feo e. Azafady indrindra. Eny io ngambany vokatry ny olana ara-teknika amin'ireo mpikambana feno asina dia Erika dia mba ho fluide tsara ny échange antsika androany dia tonga dia ravony ny feno hery dia meko fitenenana feno hery moa resaka designer UI sy UX aza dia nouveauté par rapport amin'izay no resahana. Efa nanomboka kely moa feno asina teo ny resaka ny tena grande nouveauté ny Google I.O. dia ny Android version 12. Izay raha ny tena changement be zany raha nanaraka an'ilay Google I.O. dia nisy changement radical mihitsy ny design. Dia ampiasa an'izay hoe concept izay izy hoe matériel io. Saiko hoe izay hoe no resahan'ny feno hery fa omeko anao ny fitenenana feno hery raha vonona ianao. Oui, miarahaba antsika rehetra. Momba n'ilay matériel io mihitsy no resahako androany sy mahakasika ny Android 12 ireo nouveauté zany. No présentation kely mahita ny écran-ko daholo ve? Oui, mahita. Fa partager. Miarahaba antsika rehetra. Feno hery fanomezana irina ny anarako UX UI designer. Misy an'ilay développeur profil moa dia ito no asehoko eto. Misy afaka azahoantsika batch maromaro ty développeur profil ty dia misy ny coordonnées développeur profil Google dia avy ao amin'ny Google mihitsy izy ty. Fizarana fotsiny zany ataoko hoe tsara raha mba samy manana an'ity. Dia hitantsika eto participant tamin'ny I.O. 2021 za nanomboka efa nanao inscription zany tamin'ny 2 mai dia tapitra tamin'ny 21 mai omaly le I.O. Dia ny programme kely vitsivitsy ho resahako ireo hetsika nandritra ny Google I.O. izay narahako dia ny momba ny material design.
dia Fondation Thinking ny tantara material design izay nitantarain'ny représentant tao sy ny interprétation momba izy, dia ny hevitra ao aorianan'ilay material io. Ilay material io zany no nouveauté vaovao be no entin'ny zareo tamin'ity Google I/O 2021 ity, dia ny Android 12 sy ny material io, dia ny release date ilay material io zany mbola idée en cours de développement miaraka amin'ny développement ny Android 12, dia après ny firesahako release date dia ny retour personnel avy aty amiko feedback kely fahitako azy rehetra sy ireo test nataoko momba material io efa maromaro ihany nandramako sy ny comparaison amin'ny Android 11 sy ny 10 fa ny test n'ilay build officiel nalefany Google kosa dia afaka manao comparaison kely tsika, dia farany fizarana antsika rehetra. Rehentsika narahako nandritra ny Google I/O dia intéressé kokoa tamin'ny inona vaovao tamin'ny Android sy ny inona ny vaovao tamin'ny material design, fa ny Android moa zany ilay nouveauté amin'ity Android ity dia tena mifantoka betsaka kokoa amin'ny material io, ka izay no présenteko eto. Inona ireo keynote izay noresahana nandritra ny material design nandritra ny Google I/O. Ny représentant tao dia i Bethany Fong sy Christian Robertson, lead designer ao amin'ny Google zareo sy fondateur ny material design. Dia momba ny material design ilay Fondation Thinking, tantara kely material design zany tamin'ny 2014 zareo no nanomboka namoaka ny voalohany, dia ny hevitra tamin'izany hanamboatra application sy interface tsara tarehy kokoa, bold, beautiful, inconsistence, tsara tarehy sy mora ampiasaina. Dia ilay design material design io namboariny zareo manokana aloha tamin'ny voalohany ho an'ny application Google rehetra, ohatra hoe Gmail, Google Agenda sy ny application amin'ny Google Pixel rehetra, fa après ilay izy nataony zareo open source dia tsika développeur rehetra afaka mampiasa, développeur sy designer rehetra afaka mampiasa n'ilay ressource material design, dia afaka nanomboka tamin'ny 2014 zany efa amina million ny application vita avy amin'ny material design. Dia ny évolué ihany zany ilay système an'ilay material design, dia tamin'ny 2018 izy nanomboka ny système vaovao ilay idéation hoe build beautiful consistence experience, nitombo le idée lasa misy hoe adaptable design system, misy design system complet be mihitsy zany tao afaka adaptena amin'ny application rehetra. Dia misy nouveauté nentin zareo tamin'ny 2018 resaka couleur, nivoaka tamin'izany moa ny material blue sy ny couleur flat design ireny, dia resaka tips sy ny typographie Google Son mbola nisy vaovao koa tamin'ity taona ity moa fa nanomboka tamin'ny 2018 no nanomboka modifier momba ny font ry zareo. Dia ny shapes ilay ohatra hoe hanamboatra bouton tsika dia ohatry ny ahoana ny forme an'ilay bouton. Ohatra ihany ny material design tamin'ny heritaona zareo hanao release ny ahoana ny fanaovana dark mode, sy raha ohatra hoe amin'ny alina dia tokony maizimaizina sy mode noir amin'ilay application rehetra zany, sy amin'ilay design système complet mihitsy zany nasiana mode noir. Dia nisy motion système tao misy ilay animation kely ireny sy ny outil maromaro. Dia amin'ity 2021 ity zareo tena big update, mise à jour lehibe zany nataony zareo amin'ilay material io izay ivoaka voalohany
amin'ny Android 12. Dia izay no présenteko eto le matériel io. Inona no anatin'ilay idean'ny matériel io? Le idean'ny matériel io izay ho présenté zareo amin'ity sy présenté zareo tamin'iny Google io iny, ilay hevitra dia hoe on 16 fits à l'approche. Io on 16 fits à l'approche io hoe design système anankiray dia afaka mipetraka amina approche rehetrarehetra, ohatra hoe amin'ny montre intelligente reny Wear OS, sy amin'ny téléphone, amin'ny télé, amin'ny tomobile sy ny sisa. Dia design système anankiray ihany no entina fa afaka adaptena amin'ny taille anankiray zany, taille-na design anankiray afaka adaptena amin'ny approche rehetrarehetra. Dia ny idée faharoa, individual human scale. Io individual human scale io no tena nouveauté amin'ireto idea manaraka ireto, satria afaka manao personnalisation complet sy modification complet an'izay tian'ny utilisateur mihitsy. Izay le hoe approche UX zany no initian'ny Google. Ito angamba no ngeza indrindra amin'ny approche UX rehetra maneran-tany. Ito individual human scale ito afaka ataonao amin'izay tianao rehetra mihitsy ny écran-nao. Ohatra hoe tianao atao carré ny famantaranandro, tianao atao ovale sy ny sisa, izay forme rehetra tianao mihitsy no atao anatin'ity. Dia le hevitra namoahana ny individual human scale iny nanao recherche zareo tao amin'ny Google, misy hoe ahoana ny atao confortable kokoa ny design antsika sy ny utilisation le design. Dia ilay confortable no hevitra voalohany, afaka personnalisena amin'ny style anao manokana, amin'ny ohatra zao ianao hoe tia couleur violet dia ataonao violet daholo ao anaty telefonanao, na tia couleur marron ataonao marron daholo. Dia ny iconoclastique, io iconoclastique io misy animation kely moa atoriana ato asehoko antsika. Ohatra zao ilay approche voalohany, résumeko kely fotsiny. Iconoclastique resaka icône zany. Dia ny spirited, le spirited le idée farany resaka esprit des animations sy ny interaction rehetra amin'ilay design atao esprit mahazatra kokoa zany sy mora raisina kokoa. Dia présenteko ilay idée voalohany, adapt for large screen, ilay on 16 fits à l'approche. Misy animation kely ito hitantsika, sady mety amin'ny famantaranandro le izy, mety amin'ny téléphone, dia mety amin'ny tomobile, dia mety amin'ny télé. Io adaptive material design io misy code lab zany, design lab nataon'ny Google ato vao tamin'ity Google io ty koa. Misy afaka ataontsika ny fanalebiazana ny design izay kely indrindra, manomboka any amin'ny kely indrindra ka hatrany amin'ny écran izay large indrindra. Ohatra hoe écran 80 pouces ohatra le télé antsika, dia afaka adaptena amin'izay ilay design. Ito adaptive material design ito mifantoka kokoa amin'ny développeur Flutter. Izay no tena namoahany zareo an'ity, satria misy big update koa tao amin'ny Flutter version 2 izay afaka mamoaka application pour Windows et macOS. Dia manaraka ilay idée comfortable. Momba n'ilay idée comfortable dia ny hevitra tao ambadika le izy mba ahatonga ilay feel, ahatonga ilay sensation an'ilay olona ohatrany hoe any an-trano foana izy n'aiza n'aiza. Misy an'ity animation kely ity moa zany ilay dynamic colors no présenté zareo voalohany amin'ity comfortable ity. Dia ohatra fond d'écran antsika misy sary mangamanga na maitsomaitso,
tonga dia ao anatin'ilay intelligence artificielle vaovao izay avoakan zareo amin'ny Android 12 misy mikapite hoe inona avy no couleur mifandray amin'ity fond d'écran ity, inona no ahatonga anazy tsy matroka loatra ilay écran na mazava be loatra, couleur dominant inona no time matian'ilay olona, ohatra hoe mangamanga iny zao na mavomavo. Ny iconoclastique dia resaka icône rehetra zany, tsy nijanona hoe tsy maintsy ovale carré zareo fa navoakan zareo daholo ilay forme rehetra zany, izay forme rehetra possible sady amin'ny application rehetra izay possible asiana azy, ohatra amin'ny taskbar iny. Taskbar zao amin'ny Android 12 izy efa lasa misy ovale kokoa, misy arrondi sy ny sisa, dia afaka alehibiazana sy adaptiva zany le icône rehetra, afaka hoe atao carré amin'izay itiavantsika rehetra azy mihitsy. Dia ny spirited dia resaka animation, ohatra hoe vao mitsatoka ilay chargeur dia ohatran'ny ahoana ny animation hivoaka eo amin'ilay design tokony hivoaka zany. Ohatra hoe hanao calcul izy dia ohatran'ny ahoana ny habean'ny écran, misy matematika be avy eo. Dia ohatra hanao mijery famantaranandro izy raha ohatra hoe mihidy ilay telefona, ohatran'ny ahoana ny habean'ny soratra eo, misy hoe alloison display ve ohatran'ny ahoana ny famantaranandro tokony hivoaka eo. Approche spirited. Dia ireo vaovao momba ny Android 12. Android 12 moa zany plutôt ireny zava-baovao rehetra niteneniko momba ny material io ireny, dia ireny no mivoaka voalohany, ty idéana material io ty miara-mivoaka voalohany amin'ny Android 12. Efa misy beta preview moa zany nalefan'ny Google amin'ny Android Studio. Dia aorianan'iny présentation kely an'ilay vidéo toy vidéo an'ilay Android 12 zany izy ity. Ohatrohatr'izao no mety ho hitantsika ao ireo big features efa nilazaiko teo ihany ilay approche sy idée, fa ampisehoantsika vitsivitsy an'ireo écran zany izay efa netideko kely koa. Dia ny release date momba ny release date mety ho any amin'ny volana oktobra, novambra na septambra amin'ity taona ity no mivoaka ny Android 12, fa efa misy développeur preview zany nalefan'ny Google tamin'ity volana, nanomboka tamin'ny volana février tsika zao volana mai, efa version 2 ny preview. Dia momba retour personnel koa sy ny comparaison Android 12 sy ny Android 11 teo aloha zany. Ohatr'izao ny interface-ny Android 12. Android 12 sy ilay material io mitambatra zany, dia tokony ohatr'izao ilay izy raha fahitantsika azy amin'ny ho avy zany amin'ny volana rehefa release ilay izy. Dia raha mijeritsika comparaison amin'ny Android 11, izy misy dashboard privacy ity, afaka resumenao daholo zany le zavatra activité rehetra natao tamin'ilay telefoninantsika sy ny rehetrarehetra. Dia après ny tena big update tamin'ilay Android 12 le design moa zany, dia ny taskbar lasa arrondi sy lehibe kokoa. Dia nanao approche n'ity arrondi ity zany izy partout,
Izay no retour personnelako zany hitako hoe tsara le izy satria fihainoan'ilay le philosophie matérielle zany sady malalaka ilay espace arrondia lehibe kokoa ny touche sy ny sisa tsy very zany ianao na aiza n'aiza amin'ny telefonanao na ny thème sy ny sisa afaka personnalisena. Raha mampidina taskbar zao amin'ny Android 11 tena kely amiko reto bouton reto. Dia ny ity ilay iconoclastique afaka na hatrany amin'ny appel ary afaka ovaiko ilay icônako, afaka ataoko multiforme hexagone izay tiako anaovana azy. Dia misy big update koa tamin'ny Google I/O momba ny assistance personnelle fa tsy dia tena nanaraka an'iny aho moa fa ilay Android sy matériel io no tena narahako. Ny farany ilay couleur, ilay ton de dégradéana couleur raha ohatra hoe ilay intelligence artificielle aorianan'ilay ton dégradé zany no tena ngeza tamin'ity satria afaka micapter automatique izy inona no couleur dominant, inona no aiza no couleur du milieu mba tsy hamatroka be azy sy tsy hampazava be azy. Misaotra tompoko izay no intervention, izay no narahako nandritra ny Google I/O extended tamin'ny larby 18 moa ny matériel I/O dia ny ampison'iny ny Android 12. Zeriko kely ilay profil reto ny badge azoko tao amin'ny matériel I/O afaka visitentsika foana ny Google event amin'ny I/O misy scène kely ao aventure ao dia ohatran'ny jeu kely ilay izy fa afaka mirevivre an'ilay aventure ny Google I/O tsika ao amin'ilay Google I/O aventure. Misaotra tompoko. Ie, raha misy fanontaniana? Ie, misy manontany reto amin'ny chat? Tsisy. Tsisy manontany moa izy feneko fa hatramin'ny 1 antsika no tokony hiaraka izany hoe mbola manana adiny iray dia change no tena atao betsaka androany. No kely koa ny caméra satria hoe manimba connexion, mety hoe manavesatra ny connexion tsirairay ilay izy. Misaotra betsaka feno hery ny feno hery manijanona foana hatramin'ny 1 Oui, eto foana. Feno hery moa zany dia izay designer UI UX izy mahafinaritra be ilay présentation nataony teo complet tsara par rapport amin'ilay nouveauté hoe matériel io. Izay raha izaho manokana zany mijery kely ny vidéo koa dia tena ohatran'ny hoe révolution en matière de design ilay izy. Ny malaza hoe mahay minnover en design ohatra amin'izay dia hoe ny Apple fa depuis nisy ny material design tsy haiko hoe efa atao hoe eny taona ve izay feno hery sa tsy fantatro fa nanao grand bond be ny Google dia ohatry mba tsy lazana hoe Google no leader amin'ny initiative en matière look and feel amin'izao. Oui, izay mihitsy ilay approche zareo vaovao teo zany momba n'ilay matériel io iny, ilay philosophie aorianany ilay initiative-na hoe comfortable sy ny iconoclastique satria raha amin'ny Apple zao misy an'ilay widgets, misy an'ilay widgets ireny ampiasain'ny Apple sy ny resaka design momba ny bibliothèque d'application zao misy widgets maromaro nataon'ny Apple
Dia ao amin'ilay iconoclastique ny-révolutionner-ny Google mihitsy ilay idéana widget satria tsy mijanona eo en tant que ahoana moa ny ahafantarantsika an'ilay widget, misy hoe famantaranandro fotsiny fa na ohatra hoe widget ana messagerie fotsiny dia mikliquer dia misokatra ny application ana messagerie. Fa ao anatin'ilay idéation matériel io ao amin'ilay iconoclastique dia eo amin'ilay icône eo mihitsy tsika no afaka mamaly ny application anankiray. Ohatra hoe messenger zao dia misy widget kely eo natokako ho an'ilay olona important ohatra, dia ilay icône fotsiny eo afaka mamaly message rapide kokoa ho an'ilay olona. Afaka tohizana ve Ritra? Ay, tapaka ny micro ako. Misy Teny tao anaty vide tao. Ie. Nieritreritao hoe nasaka anontany any Fenivera hoe tantara be manko taloha ilay tamin'ilay hoe nasaka hamoaka téléphone pliable iny ny Samsung fa ohatran'ny abandonné moa ilay izy dia hoe créer asa be ho an'ny développeur izany hoe inona no affichena amin'ilay rehefa ilay déplier ilay écran. Ny anona manko izay efa tantara be ny manao hoe ny moa ty responsive design dia mbola niampy an'iny tamin'ny saika hiampy an'iny tamin'izany izany ny design. Izao indray izany izao misy tsy maintsy challenge vaovao ho an'ny designer. Tsara ilay izany ho an'ny utilisateur fa ho an'ny designer izany ohatran'ny hoe asa vaovao. Justement momba ny écran rehetra pliable na foldable sy ny sisa ireny mokan'ilay filôzofia voalohany indrindra tamin'ny matériel io ilay nolazaiko teo ilay hoe one size fits all. Taille anankiray fotsiny izany no amboarina amin'ilay design dia iny afaka adaptena amin'ny écran rehetrarehetra na foldable io na ohatran'ny ahoana ny haben'io écran io na kely indrindra ilay écran amin'ny Wear OS zao ohatra dia ilay miara-miasa ilay iconoclastique sy one size fits all dia afaka alehibiazana sy akelezina ny design-tsika amin'ilay filôzofia vaovao. Lasa librairie. Oui, malika ny herina valina za efa manomana ny Google amin'ny release d'an'ilay matériel io sy Android 12 filôzofia mihitsy izany ilay navoakan zareo nanomboka tamin'ity Google eo 2021 ity filôzofia ilay izy dia mety ho lasa librairie ampiasain'ny dev mihitsy izy ity aoriana kely rehefa tena release ny Android 12 satria ilay application tsy hijanona ao anatin'ny telefona ihany ilay application momba ny Android 12 fa amin'ilay big update misy amin'ny flotteur koa dia afaka ampiasaina daholo na amin'ny telefona, amin'ny montre, amin'ny macOS satria ny flotteur zao efa mahavita application desktop dia afaka ampiasaina amin'ny rehetrarehetra mihitsy zareo. Tsy haiko na valin'ny fanontaniana herina valina ve. Ie, hoe mazava hoe izay herina valina. Afaka apetraka ohatr'ireny foana ny fanontaniana ato amin'ny chat.
kanefa tena mba hanime tsara an'ilay izy koa dia raha afaka apetraka hoe miactive micro mihitsy rehefa misy fotoana. 12 izay ahotetsika no tokony araka na mahery ary tsy maninona. Tohizana kely angambany tamin'ny Google io moa zany nisy ny nouveauté. Izay zany tena somary orienté ho an'ny utilisateur mijery hoe tsara ilay interface-ny Android 12. Ho an'ny développeur koa ilay izy misy mazava ho azy misy asa miandry, développeur na designer moa zany. Dia nouveauté côté commercial zany maro be ilay hoe hiara asa ny Android Google Samsung amin'ny Wear OS, Android pour smartwatch moa zany izay. Be dia be ny nouveauté tao. Fa hiditra ny anjarako lesana dia ny resaka côté DevTools, Chrome kokoa no anazy zany no nanaraka en général. Dia partage kely angamba tsako hoe mahita mipartage vengatra rehefa tonga dia atomboko hoe nouveauté zany vao resaka tamin'ny Keynote moa ilay fanombohan'ny Google io zany tena hoe nanomboka izy tamin'ny 18 mai. Dia ny gestionnaire de mot de passe ao anaty Chrome. Tsy haiko na mampiasa va zaloha mampiasa. Dia iny juste pour enregistrer le mot de passe. Fa ny innovation be nataon'ny Google zany dia possible amin'izay à partir ny gestionnaire mot de passe iny ianao manova mot de passe. Zany hoe misy mot de passe ohatra Gmail anao ny enregistrenao tao anaty le gestionnaire de mot de passe ny Chrome dia afaka hovaina avy eo. Dia tena miova iny any amin'ny serveur les applications zany izay enregistrenao mot de passe-ny. Mbola vao any États-Unis moa zany déployena voalohany io fonctionnalité io fa libérena tsikelikely par tsy haiko na par continent na par pays na États-Unis dia tonga dia disponible partout. Fa mazava zany tonga dia sûr fa mety eo amin'ny produit Google ohatran'ny hoe ny compte Google en général na mety hoe Facebook sy ny reny fa amin'ny application anao ve dia possible ve enregistrer mot de passe dia afaka hovaina avy amin'iny. Izay aloha no tsy haiko fa sûrement misy ho avy ny documentation hoe ahoana ny possible an'izay ifandraisan'ilay gestionnaire amin'ny site web rehetrarehetra. Izay ny nouveauté voalohany. Nouveauté faharoa tiako resahana dia partage ataoko ito. Tamin'ny resaka ohatra karazana hoe audit na site web dia ny vidéo anankitelo moa tsy jereko fa titraka vidéo iray tao hoe business impact ny Core Web Vitals. Core Web Vitals dia principe na mesure na performance na site web izay nanomboka tamin'ny décembre 2019 izy io na tamin'ny 2020 izy io na taloha kely fa tamin'ny sommet an'ny Google Chrome tamin'ny décembre izy io ny annonceny. Dia mbola vao namafisina indray tamin'ny Google io tamin'ny 18-19 mai teo iny. Fa alohan'ny hatongavana an'io aloha dia tiako tantaraina kely ny historikan'ny auditina site web nataon'ny Google. Izany no tia nomeny. Ana zany resaka eto resaka DevTools. Raha misika développeur mahalala an'io daholo rehefa manindry F12 dia misy an'io dia misokatra ohatr'izao ilay fenetra kely eo ambany araka izay nametrahanareo azy. Ahitana ny matetika ny ampiasaintsika azy dia ilay jerena Erreur console na erreur izy ny requête sy passe eo amin'ny onglet réseau na network izy io misy zany exemple en anglais. Dia amin'ny farany ahitantsika io misy onglet audit moa zany au pluriel. Io zany ilay resantsika zao dia io zao capture d'écran tamin'ny 2018 any, izany hoe
resaka mesurana site web zany miova foana, nievolue foana tao amin'ny Google hatramin'izay dia nisy voalohany tamin'izany dia ity page speed. Page speed sites moa zany no tena anarany complet. Raha miverina eto zany dia taloha zany ity audit ity tena hoe page speed ny soratra teo raha ho anay efa ela tao anatin'ny research ity tany amin'ny 2012 tany angambany ihany nampiasa an'izany page speed izany voalohany dia raha nanokatra Chrome dia page speed mihitsy no nisokatra teo. Page speed ilay arak'izay anarany izay dia tamin'izany zany ny important indrindra amin'ny expérience resaka UX zany no tena resaka eto. UX pour user experience na expérience utilisateur en français. Dia ny important aloha zany dia hoe speed, hoe vitesse de chargement de son site. Hoe rehefa tsy misy théorie manko rehefa ela be micharge ny plus de 2 secondes vao misokatra ny page web iray dia ny 80% d'utilisateurs tonga dia aleo mitady zavatra hafa toy izay hijery ny site iny. Dia tamin'izany nivoaka ilay vitesse de chargement dia misy tonga dia ambany eo ny suggestion d'amélioration dia tamin'izany hoe compression ny sarinao fa mavesatra be. Izay ohatra izao ny conseil voalohany amin'ny page speed hoe rehefa hoe ny sary anatin'ilay page web zany misy volume be dia compression ataovy pas plus de 100 kilooctets ohatr'izany ny conseil ao. Dia nilay koa ny conseil faharoa mety hoe minifier le fichier JavaScript. Izany hoe atao tsy ilay JavaScript ilay tonga dia lisible be zany fa karaha hoe compression moa zany ilay minification. Fantatsika daholo amin'izany terme hoe minifier le JavaScript izany. Dia conseil fahatelo matetika hoe mampiasa serveur CDN. Izany hoe astocké eo any amina CDN ny sary izay miverina foana chargenao anatin'ilay site web ohatra hoe ny logo na raha ohatra hoe misy an'ilay slide show ireny ilay site dia misy sary ao ambadika izay ngeza be ny taihany izay tsy azo ankilezina ohatra dia hoe mampiasa serveur CDN. Dia izany hoe resaka gestion ana cache zany. Dia gestion ana cache koa matetika ny conseil hoe reto fichier reto ataovy en cache elaela satria tsy hiova matetika. Nisy taloha dia rehefa tonga ny 2018 dia nahita évolution indray amin'ny resaka expérience utilisateur ny Google. Dia ity Lighthouse ity no créeny. Lighthouse izany hoe tsy nisy intsony zany niala zany ilay verina kely ato foana, niala mihitsy ilay onglet page speed tato dia io moa zany nivadika audit aloha izy fa page speed ihany no tao anatiny tao. Dia avy eo amin'izao izao Lighthouse indray ny ao. Satria rehefa mandeha foana zany ny étude d'amélioration na site web dia tsy ny vitesse ihany no important amina site web fa vitesse, ny accessibilité dia ny SEO dia bonne pratique hafa. Accessibilité zany tsy olona salama daholo foana akory no mampiasa site web fa mety misy olona manana handicap zany resaka handicap zany ity accessibilité ity. Hoe olona manana vision efa mikaltere. Hoe zany hoe tsy mahita tsara izy, tsy jamba izy zany fa hoe malvoyant moa fiteny azy. Mety olona tsy hoe manana tanana folo foana pour saisir, manana doigt folo moa zany. Dia ohatr'izany no zavatra amélioration no entin'io Lighthouse io. Hoe démo kely moa zany anokatritsika ohatra hoe tv.orange.ng. Site fijeriko moa zany io. Dia mizaha ohatra moa zany F12. Efa haintsika efa nagnano mi-clique F12 dia io ilay mivoaka ilay F12. Izany hoe ny dev tools moa no antsointsika azy, developer tools. Dia io onglet farany io tsy haiko hoe hitandraitraritra hoe Lighthouse. Audit izy tamin'ilay capture tamin'ny taloha be teo. Page speed io tamin'izany taloha be tany. Dia ovain'ny Google foana satria ilay paramètre hitsaran'ny olona fa tsara ny site web iray, mampite hitsidika ny visiteur hijanona ao aminy. Ohatr'izao ny Lighthouse dia lancénao generate, cliqueko izao ilay generate report teo
fampahafantarana ho an'izay tsy mahalala dia mihodina aloha ilay izy izany ka rassembler l'information izy. Tokony vetivety an'io dia vita amoaka ny statut an'io site web io. Orange.mj moa izany no sokafako teto. Dia hitanareo amin'izao ilay ao anatin'ilay ny différence kely taloha angambany ny page speed ilay taloha offline dia nety, izany hoe raha ohatra hoe miasa en localhost ianao dia nety. Fa amin'izao tsy possible intsony ny tena évaluer site web raha ohatra ka localhost fotsiny fa tsy maintsy Lighthouse izany manao an'ilay génération iny, misy connexion, tsy maintsy ilaina, tsy maintsy connecté à internet izany. Somary Orange daholo ny performance ny Orange.mg, ny accessibilité, ny best practice. Orange aloha izany mbola tsy tena ratsy. Rouge ilay izany hoe moins de 50 point ireo izany, point de 0 à 100. Dia moins de 50 izy ny ratsy, vert izy izany tsara, izany hoe à partir de 90. Izany hoe côté SEO, izany hoe référencement an'ny Orange.mg izany tonga dia hoe tsara hozy ny. Dia resaka compatibilité progressive web app na PWA, dia tena tsy misy mihitsy izany ny. Dia moa izany mbola tena hafa mihitsy, dia mbola be dia be angamba be dia be ny site web tonga dia grisé ohatr'izao, dia izany hoe tsisy score akory. Dia misy chiffre be dia be moa, izany hoe paramètre be dia be. Izay ilay Lighthouse verina ato amin'ilay slide. Dia inona izany ilay nouveauté resahana tamin'ny Google I/O 2021 dia Core Web Vitals ity. Efa tamin'ny décembre 2020 moa izany iny tena marina no introduiseny. Izany hoe resaka métrique izany izy io. Métrique izany hoe ilay paramètre taloha izany ilay hoe chargement na site web no tena important, dia avy eo izy manome conseil hoe compression ny sary, ny JavaScript, mampiasa cache, ohatr'izany. Fataona dia paramètre telo vaovao nampiany, izay en fait ensemble na données maromaro. Dia reto telo reto ilay izy, 3 métriques vaovao. Izany ilay ity voalohany izany tsy vaovao. Dia largest LCP na hoe largest content full paint, faharoa FID first input delay, fahatelo CLS cumulative layout shift. Dia manome score moa izany izy rehefa inona ny tsara, rehefa inona no mila amélioration ilay orange. Dia rehefa inona ny en rouge, izany hoe ratsy be. Dia resaka durée d'affichage, izany hoe ity izany ilay mitovitovy amin'ilay taloha hoe concept ilay raha voalatsaky ny 2 secondes ny chargement ana page, dia iny ilay hoe tsy intéressant intsony ny utilisateur. Eto Madagasikara moa miratsiratsy connexion dia mbola mahavita miaritra tsika fa raha any amin'ny pays mandroso vao elaela chargement page dia efa very visiteur maromaro ianao. Inona moa izany? Démo kely indray hoe ahoana ny fijerena an'ireo telo ireo. Dia hita kely amin'ity page sokafako ity. Ny page speed insert moa izany efa tsy misy intsony. Tsy misy intsony izany ao anaty developer tools fa ny mbola accessible izy izany hoe io ny lien raha any amin'ny site web an'i Google. Orange 2 ohatra nandramantsika an'ilay izy teo izany hoe tokony ho reproduit ato izany ilay résultat hitantsika teo. Lancer, cliquer, ilay analyse. Dia miandry tsy 75% zao ilay izy. Dia taloha izany ny page speed tsy ohatran'io résultat hipoitra rehefa avy eo ny affichage fa vokatr'ilay fa page speed dia avy eo Lighthouse. Dia amin'izao izany paramétrique telo important dia ilay hoe Core Web Vitals teo. Dia lasa izay sisa no résultat eto ambany eto. En général moa ny page speed izany manome score général. Izany hoe score ny Orange izany dia tena hoe anaty rouge. 0,49 tsina ny rouge, 29 ny orange, dia 23 izany tena amin'ilay ratsy score izy. Fa 23 izany hoe ratsy fa
be dia be ny site web izay ampiasaintsika eto Madagasikara mbola ratsy noho io. Mahafaka andramantsika ny tsy natao hikritika site mitsika eto fa hoe midina ohatr'izany. Mbola ratsy noho io fa tsy mbola tsy avo lenta angamba ny demandentsika visiteur ana site web eto Madagasikara dia mbola tsy mila manatsara ilay site web. Ireo ilay resahantsika telo teo, ireo ilay telo, ty zany ilay taloha ty, ilay first contentful paint, izany hoe ny chargement général, ty zany efa ty ilay paramètre taloha indrindra, izay hoe vitesse de chargement na site en général. Ny Google ireto izy dia LCP, FID dia cumulative layout shift. Raha mandika tsika dia ireo no ahitana nafahany jerena dia ireo no conseillany. Ireo no opportunité à changer les text compression, à encoder les images, misy JavaScript inutilisé siny. Tsotr'izao mihitsy zany mazava marika hoe tsotr'izao mihitsy ny page speed insight taloha fa efa le core web vitals io résultat io no tena marina. Fa tsy résultat ana page speed ale taloha intsony. Dia iverina aketo amin'ny slide zany inabre anankitelo ireo large LCP, FID, CLS. Et LCP, c'est le temps nécessaire au navigateur pour afficher le plus grand élément visible dans la fenêtre d'affichage. Taloha manko zany le resaka HTTP fotsiny jereny le page speed hoe efa tonga amin'ny navigateur avy reto fichier rehetra en moins de 2 secondes ny ahatongavana izy rehetra. Tena tsara be zany. Fa izao ny analyse-ny Google zany. Koa moa zany anaty aniny no misy Google Chrome, navigateur Google Chrome nafahana mijery sy mampiasa an'ireo. Dia amin'izao ny verification Google mahita hoe le zavatra mipoitra voalohany ve, io zany tsy juste resaka any amin'ny requête HTTP fotsiny mitazana. Efa tena mijery fa fichier le izy dia izy mipoitra voalohany. Dia mipoitra voalohany ve no tena élément important amin'ny page, izany hoe ny sary, ny texte de niveau H2 na H1 reny. Tonga ataontsika H1 na H2 moa amin'ny HTML le texte dia zany hoe important. Ohatr'izany zany no jereny. Ny first input delay, délai entre le moment où un internaute interagit pour la première fois avec votre page. Izany hoe ohatra page site e-commerce ohatra izy izao dia mazava ho azy zany ny bouton ajouter au panier ohatra zany izao no important. Dia zay ilay ireny zany ilay input, izany hoe miandry an'ilay action. Misy zany ilay voalohany tena resaka hoe miafficher, inona ilay affichage, mipoitra ve ny zavatra important amin'ilay page, zay ve mipoitra voalohany, en combien de millisecondes. Dia first input delay indray, ny action, miandry ny action any internaute voalohany zany ao amin'ilay site. Dia mazava zany misy robot na machine learning en fait eo ambadika io par expérience ahitany Google hoe raha ty typana page ty ty no tena important nefany iny bouton tsy mbola le miload, le mipoitra foana le mihodinkodina amin'ny load iny zay vao mipoitra le action iny. Izany hoe ratsy zany tonga dia min'ilay amin'izay. Dia farany ny CLS, c'est la métrique CLS calcule la somme totale des scores pour chaque décalage de mise en page inattendu survenu pendant toute la durée de vie de la page. Efa lavitra be le métrique izay mijerina any amin'ny inona ilay miscroll ohatran'ny amin'ny Facebook. Scroll dia ilay misaritra tsikelikely eo ambany iny, izany hoe presque infinite scroll angamba ny fiantsoana an'izy iny. Dia izany efa tiana efa mijery izy zany, efa le test io zany efa déroulé mihitsy ilay page, mandeha avy any amin'ny top izy dia midina any ambany dia jereny le voalohany manko zany iny le tena hoe vao misaritra voalohany, mbola tsy miklik, mbola tsy miscroll, dia inona le mety ve le fipotrany eo. Fa ty amin'ny CLS izy tena efa le interaction amin'ilay page mihitsy. Regny efa tonga dia afaka andramanareo sao dia izao zany ny site web anareo dia lancenareo atao amin'ny page speed insight dia hoe firy ny score dia inona no tokony ataoko mba hamelorena an'io. Dia ireo maromaro ny conseil. Zavatra betsaka koa tamin'ny
Google io fideo momba ny progressive web app. Tsy expert amin'ny domaine io zany fa zay mahatonga anazy tsy dia manana présentation fa efa orientation conseilleko amin'izay projet zany izay asako izy hoe ny site web efa tsara compatible amin'io. Ny resaka offline no tena forceny. Zany hoe tsy ohatran'ny raha mampiasa Gmail zany hoe tena tapaka ny connexion dia mbola afaka naviguer kely ihany ao anatiny ao zany hoe mijery ny mail efa chargé, afaka micréer nouveau mail efa mbola tsy miandry connecté vao mandeha. Zany hoe ohatran'ny efa misy logiciel installé zany ny application-nao. Mety hoe tsy intéressant izy io raha amin'ny orange.mg ohatra izay nanaovantsika test teo. Nanaovantsika test izy teo dia 0 ny VA izy. Nampisahako fotsiny moa ty nampisehoako hoe io no nijery ny question réponse tamin'ny Google io za resaka progressive web app. Resaka an'ity projet Fugu ity. Projet Fugu dia projet ny Google izy io zany projet-na norme vaovao. Amin'izao zany moa zany izay ilay probleman'ny web zany tsy manana accès izy. Zao zany zao navigateur manana accès amin'ny caméra, amin'ny micro sy fa mbola tsy manana accès izy amin'ny matériel ohatran'ny hoe imprimante izany hoe ny USB. Ny ohatr'izany projet Fugu io zany no araka ny zavatra henoko sy tamin'ny Google io dia io no ananan'ny navigateur izay capabilité zay hoe capacité zay hoe hanana accès amin'ny device ao anaty machine. Izany hoe ho an'ny application hoe compatible PWM progressive web app moa zany ny tanjon'izay. No azaraiko amin'iny tsy haiko hoe misy fanontaniana ve? Résumé zany resaka développeur tools ilay noentiko teo. Izay zany amin'ny party mikasika ny mety asa ataoko sy dia izay no tena narahako betsaka tamin'ny Google io. Feno hoe mety mandrasa be an'ireny koa raha tsy diso. Ao antsika? Tsy miteny? Ie, mbola ato. Tapatapaka be ilay feo ka izay vao mijery. Tapatapaka teo. Tamin'ny voalohany ilay izy nisy tapatapaka kely fa rehefa avy eo nandeha tsara ihany ka. Ie. Efa ao ve Erika mbola hanome fanazavana? Ohatran'ny tsy tafaverina intsony Erika. Feno masina ohatran'ny sisy adolo ny namako ato amin'ny mpikarakara. Ie, mandra-piandra ny Erika dia misy zavatra tiako partagena kely. Ohatra hoe... Ie, rehefa tsy lavina. Ie, sy fotoana mihitsy izao hipartagena ho an'izay te-hiteny. Ie, satria Erika moa zany tokony nanao an'ilay récapin'ilay keynote teo. Dia somary rattrapé kely izy satria sy lasa. Ny zavatra be dia be zany voatenin'ny Sundar Pichai, ny CEO an'i Google tamin'ny nandritra an'ilay keynote momba ny innovation tena misongadina izany tamin'ity taon'ity tao amin'ny Google. Domaine be dia be izy ireo. Ny domaine voalohany resaka machine learning. Amin'ny resaka machine learning misy an'izay antsoina hoe
innovation ngeda be zany izy io hiprésente kely hitanareo an'ilay izy. Vetivety kely fa somary misy problème na permission. Misy problème na permission kely vetivety. Amin'ny partage d'écran? Ie, am'le ifindra navigateur kely vetivety angamba ohatra hoe afaka. Ok. Ie, feno hoe ohatran'ny efa saika hiprésenteko. Efa ikay feno alias tsy lavina. Mahita l'écran ve tsika? Oui, mahita tsara. Fa am'le partage mbola tsy ao. Le partage mbola tsy ao ka. Ia. Oui, à l'écran, ok. Mahita an'le lambda ve? Isan'le Lambda break show. Tsy mahafantatra an'le reny. Amin'izao zany reny lasa efa courant be. Ahafahan'ny olona manao conversation zany soit amin'ny téléphone, amin'ny iPhone zao misy un Siri, amin'ny Google, ohatra manana téléphone Android ianao dia misy an'le hoe OK Google iny. Reny zany innovation taloha zany, talohaloha tamin'ny resaka machine learning hoe ianao amin'ny téléphone-anao hoe inona zany hira mandeha zany. Tenenina hoe inona ny météo androany téléphone-anao hoe mety hanorana. Be dia be zany ny conversation efa azo atao amin'ny téléphone amintsika miresaka izao fa ny problème zany mijanona amina thème anankiray le chatbot, izany hoe le Siri na le Google Voice. Ianao izany hoe raha manontany zao ianao hoe inona ny météo androany dia miteny manome valiny anankiray izay tapitra hatreo ilay conversation. Fa misy an'ity hoe teknolojia lambda ity zany, langage modèle for dialogue application, izany hoe lecture-na machine learning vaovao zany izy ity, ahafahana mahazo conversation mitohy foana zany amin'le chatbot na le téléphone izay ampiasainao. Izany hoe raha miresaka zao ianao afaka miteny aminy zany ianao ohatra hoe mba hitantarao blague kely anankiray ohatra. Dia avy eo ianao mametraka fanontaniana momba an'izay zavatra notantarainy tao amin'ny blague iny dia afaka mitohy foana zany ilay conversation. Ny mahasamihafa an'izy ity koa afaka miagira amina média be dia be zany le chatbot. Izany hoe raha ohatra zao ianao mijery vidéo anankiray dia afaka manontany ianao amin'ilay chatbot hoe mba ampisehoy anahy le partie misy olona miresaka amin'ny teny gasy ohatra. Raha sanatria zany ohatra hoe misy olona miresaka amin'ny teny gasy ao anatin'ilay vidéo anao. Izay zavatra tsy possible mihitsy zany teo aloha. Ilay keynote ity moa zany ny CEO an Google mampiseho vidéo anankiray misy liona zany
misy liona ao anatin'le vidéo absoany a, dia afaka mametraka fanontaniana ianao amin'le chatbot a, hoe à quel moment le liona no mamoaka feo, no mirugira, dia iny antsoina zareo hoe multi-models izay miagira amina multimédia. Izany hoe raha ohatra koa ianao zany a, tena anankiray tsy tadidinao hoe taiza ho aiza moa ry zareo ny resaka momba ny ohatra hoe momba ny Covid-19 tao anatin'ilay podcast, dia manontany ianao amin'ilay chatbot hoe aiza ho aiza moa misy an'ilay resaka Covid-19. Tipen'ilay chatbot any amin'ilay partie misy an'iny conversation iny zany a, ilay recherche anao. Dia izy ity zany mbola tsy open source aloha hatreto, le lambda miankina amina modèle open source antsoina hoe transformers moa zany. Machine learning izay efa izaho mihevitra hoe mety ho atsy izy ity raha tsy ho atsy a, dia mety afaka ampiasatsika développeur zany a, hanao karazana mahavita manao conversation ohatran'ny olombelona mihitsy zany. Izany hoe tsy bloqué amina thème anankiray na amina fanontaniana anankiray fa mitohy foana ny zavatra resahanao anatin'ilay izy. Partage tsotra kely hitako tao anatin'ilay keynote a. Si izaho tao anatin'ilay keynote, misy auto-delete account zany amin'ny resaka privacy, izany hoe amin'ny resaka vie privée anao amin'ny izay application ampiasainao isan'andro, satria iny moa zany miteraka resabe, ary mbola miteraka resabe hatramin'izao hoe ny données an'ny utilisateur matetika rehefa miditra na amina réseaux sociaux ianao na amina site web anankiray dia exploiten'ilay site web na ilay orinasa sociaux zany données anao, dia ny Google zany a il y a 2 ans créé an'ilay hoe auto-delete account. Zany izy io mamaky données anao rehetrarehetra, historique de recherche anao nizinao tamin'ny carte bancaire 18 mois, rehefa tapitra zany 18 mois dia raha auto-delete-nao daholo zany les données, fafan'zareo daholo zany ny zavatra rehetrarehetra privé anatin'ilay account. Izy io efa par défaut account rehetrarehetra amin'ny Google Apps rehetrarehetra zany i-désactiver anazy raha ohatra ka tsy tianao fafana le dia ny resaka Google resaka chaîne moa zany fiantsoana zareo anazy, le indoor navigation indray atsika raha efa nampiasa Google Maps dia misy an'ilay chaîne iny, izany hoe misy an'ilay flèche iny zany manoro anao raha ohatra ka misy direction anankiray tianao aleha, ohatra hoe mety misy afaka 10 mètres mety misy tetezana etc. Noentin zareo any amin'ny resaka navigation zany hoe anatina building aéroport portail anankiray tianao aleha ohatra zany hatrany amin'ny tohatra sy ny ascenseur sy ny escalier zany afaka miguider anao Google Maps amin'izao tsika miresaka izao, fa tsy voafetra amin'ny resaka hoe arabe sy ny any ivelany intsony. Misy an'ity projet hoe Starline, le projet Starline zany innovation anankiray amin'ny resaka communication
hoe en temps réel zany ohatrany hoe Google Meet tsika zao mampiasa Google Meet amintsika amin'ny resaka zao dia mampiasa moa zany ohatrany hoe mampiasa webcam tsika le Starline ity zany a teknôlôjia anankiray le an'le sarin'le hitanao rehefa manao video hoe eo anoloananao mihitsy zany le olona rehefa mampiasa an'le Starline ianao a dia le sarin'le olona misy capteur zany intelligent ny caméranao teny lens arakaraka ny positionnement anao zany eo amin'ny caméranao ny anao le olona amin'le caméra anankiray le olona resahanao anankiray zany mitovy amin'ny resaka inona moa augmented reality ihany fa fotsiny hoe tsy mila mampiasa solomaso zany na hoe mampiasa device hafa ianao vao mahazo an'le effet réel mihitsy amin'le olona resahana fa izay resaka hoe capteur fotsiny izay zany à partir ny webcam anao dia avy tany zareo manao an'le conversation ohatrany tena hoe eo anoloananao mihitsy ilay olona resahana. Izay angamba ny tsotsotra hitako tao anatin'le keynote fa mbola be dia be ny zavatra voalaza tao fa izay no tena nanamarika dia manana fanontaniana na hanohy an'le présentation. Misaotra ny tsy lavina tamin'izay résumé nafinaritra be ny keynote izay. Lasaka anontany kely amin'le resaka lambda teo. Iny koa hitako tsy azoko milay izy ino tena inona tsara ny tena à quoi ça consiste zany. Saka anontany par rapport amin'le Google Assistant zany hoe dialogue flow moa zany no tena marina no Google ahafahana manao interagir amin'ny Google Assistant raha tsy diso dia lambda dialogue flow ohatrany ahoana no existence zany amin'izao raha fa mbola projet interne raha tsy diso ilay lambda koa nefa. Lambda zany raha fahazakoko anazy plutôt architecture ilay izy zany any amin'ilay tena hoe algorithme ampiasaina mihitsy fa flow raha tsy diso plutôt framework amin'ny fahafantarako anazy fa lambda zany tena plutôt any amin'ilay côté algorithmique an'ilay artificiel mihitsy. Ok. Na resaka caméra le Starline teo dia misy hoe caméra pour considération personne de couleur amin'izay ilay kosa tsy misy misy an'izay indray ohatrany hoe amélioration en qualité ny sary alainao zany ny tsy haiko mety diso fa ny sary alaina zany plutôt optimisé amina personne olona fotsy dia iny zany plutôt lasa manome raha mahita zany izy raha ohatra hoe personne de couleur ianao dia hatsaraindry zareo arak'izay zany ilay sary alainao mba hivoaka tsara. Ok. Feno ndraiky saky hoe hanampy koa amin'ny resaka keynote na izay te hizara fotoanany zao izay te hizara dia fotoanany koa zao ny manana fanontaniana. Momba an'ilay keynote saika ho resahako ao amin'ilay Android 12 any angamba misy fanampina information kely amin'ny
Android 12 sy ny interaction dia afaka azo atao rehefa release officiel ilay izy. Izan'ilay hoe Chrome Photos sy Lookup Photo, browsing history sy location data iny. Efa niresahan'iza teo ilay browsing resaka navigateur sy ny sisa iny, testinana navigateur. Fa iny testiny iny koa présenté zareo tamin'ny Google I.O. hoe ho disponible amin'ny Android 12, resaka le gestion na mot de passe sy ny navigateur zany. Misy resaka hoe tracking zao ohatra hoe tianao incognito mode mandritry ny 15 minutes fotsiny fa tsy hoe incognito mode dia fafako daholo ny voaresaka zareo tao amin'ny le keynote tato izay tamin'ny jour 1. Ny Android koa ho avy ny interaction collaboration ny Google sy ny Samsung zany. Misy le montre intelligent iny, Fitbit no anaran'le izy, izay ho release miaraka mivoaka amin'ny Android 12 koa io. Io inclus daholo ilay matériel io, ilay resaka design teneniko tany amin'ny voalohany teo moa zany, ilay matériel io rehetra iny tafiditra ao anatin'ilay interaction, misy ilay philosophie iconographie iny, dia misy koa ny caméra fixe sy skin color izay niresahan'ny Tsilavina sy Rija teo, hoe maka sary amin'ny Android ianao dia manao retouche ilay intelligence artificielle ao anatin'ilay Android 12 zany, izay ho release io no manao retouche an'ilay sary. Dia Android intégration amin'ny Android TV, afaka ataonao karazana télécommande ny Android anao rehefa après ohatra hoe hijery Netflix na hijery clip na ohatrohatr'izany avy amin'ny telefona ihany. Fa ny tena lehibe kokoa izay ho avy amin'ny Android 12 io dia ny telefona ihany no afaka atao lakile ana tomobile. Collaboration miaraka amin'ny ao anatin'ilay présentation kely vetivety fotsiny. Oui, alefaso. Vetivety. Ito select pixel ito ilay Google manao release vaovao zany zareo, mety ary hivoaka amin'ny Google Pixel 6 ilay Android 12 io mantsy. Dia ito select pixel ito no misy an'ity fonction digital car key ity, dia ao ihany ianao manokatra tomobile, mamela tomobile, ohatra hoe sécurité sy ny sisa, ohatra hoe anti-vol na ohatrohatr'izany. Satria any andafy izao plutôt any Amerika sy ny sisa efa voiture électrique daholo no mandeha any. Hitantsika eto amin'ny écran eto izao ohatra hoe par défaut ao andray telefona dia afaka gidihana avy aty amin'ny telefona ilay tomobile via NFC. Dia ny AI ilay chat futur teo ilay lazainy Tsilavina, misy an'ilay intelligence artificielle ngeza be, iny koa release miaraka amin'ny Android 12. Dia ny farany angamba farako ty smart canva ty. Smart canva zany navaoziny zareo daholo ny fomba fiarahana miasa en ligne, satria nahita an'ilay confinement tamin'ny pandémique iny dia nanavao an'ity smart canva ty zareo
améliorer daholo zany ny application Google rehefa mirelease an'ilay matériel io iny, dia améliorer ato ny resaka team members sy ty Google Teams Google Meet ty, le misy le réalité augmentée amin'le 3D instantané iny sy ny resaka documentation amin'ity smart canva ty daholo izy. Vetivety. Smart canva ty zany ohatran'ny mitondra le document ampiasana mihitsy ianao, document rehetra atao amin'le Google Docs sy ny sisa ireny, dia misy intelligence artificielle navoaka azy ireo miaraka amin'ny smart canva io fa tsy dia tena nanaraka an'ity za, fa plutôt le Android sy material design iny no tena narahako, fa ity zany nouveauté tiako zaraina kely fotsiny koa. Zay angamba. Ie, misaotra feno ery. Anazany ary société n'intérêt-ko be zany smart canva zany fonctionnalité ao anaty Google Workspace. Oui, fonctionnalité vaovao ao anatin'ny Google Workspace izy io, atao ampifanatona kokoa ny collaboration ohatran'izao Google Meet-tsika izao sy naméliorer zareo vaovao be daholo zany ny resaka présentation, docs, meet sy ny application izay arahana miasa rehetra zany naméliorer ny Google daholo. Intéressant. Et moa zany notion efa tokony efa fantatry ny rehetrarehetra moa zany lasa Google Workspace ny fiantsoanan'le ensemble Google Doc, Meet, Drive. Raha G Suite ny anarany tamin'ny heritaona dia tamin'ny octobre angamba sa novembre juste nivoaka ny confinement dia nirenomena le izy. Ie. Fotoana zao raha misy tonga misy te-hizara hafa na manana fanontaniana azafady. Tsisy fanontaniana. Ie. Mandra-piaina mizara écran zao dia zavatra resahantsika reto moa zany tsy hoe izay ny teny rehetra teo no mahalala vaovao be tahaka n'inona fa ohatran'ny Google I/O 18-19-23 jours zany, 20 mai teo ilay izy. events.google.com/io no hijerenareo zany ny enregistrement an'ireny. Zany hoe tamin'ny 18-19 zany tena en direct mihitsy ilay izy fa disponible pour consultation ultérieure ohatr'izao ataontsika izao. Dia ao anaty programme dia ireo ao daholo ilay vidéo ireny afaka jerinareo ilay izy par type de contenu, par contenu les plus c'est qu'une classification fa atao amin'ny product ohatra dia ohatra ao dia izay inona ny thématique intéressé anareo dia mety ny any amin'ny raha ohatra hoe TensorFlow ohatra dia resaka AI rehetrarehetra ireny io vidéo tamin'ny nandritran'io Google I/O 18-19-20 mai io ka niresaka TensorFlow na machine learning en général. Ferinahitra ohatra dia ohatran'ny hoe ny anahy zao tamin'ny resaka Google Chrome, Google Chrome web no intéressé anahy dia tato aho no nijery an'ilay niresahako rehetrarehetra teo. Dia manasa antsika afaka miverina mijery. Zany tsisy hoe tsy nantsy connecté na be asa be tamin'ny 18-19-20 mai dia hoe tsy nahita fa azo jerena foana ilay izy. Zany mazava ho azy ny Google I/O fa
Alice koa tonga dia efa sous-titré afaka activena sous-titre en français raha ohatra ka sahirana amin'ny teny anglais. Dia ity ilay learning lab niresahany isa moa ty feno hery teo tamin'ny voalohany izay fanangalana badge. Rehefa miconnecte amin'ity events.google.com/ ity nareo dia ity fotsiny ary dia efa afaka micréer hoe Google développeur profile izay. Fa /io moa zany hoe misy an'ny vidéo rehetra tamin'ity Google I/O 2021 ity. Izay aloha développeur profile dia isaky ny manao exercice kely nareo dia mahazo badge kely foana. Marobe izato nanao fa raha hanao improve na amélioration ny skills nareo dia tena ahitana hiditra amin'ireo. Nazavaiko kely hoe mandra-piandro ny fanontaniana avy amintsika. Misy fanontaniana kely à propos ny learning lab moa izy teo? Ie. Ao zany misy ny resaka produit Google rehetra dia afaka anaovana exercice sy practice ao daholo. Ohatra hoe reny Google Cloud reny na ohatra zany. Practice kely lié amin'ny Google I/O reny zany, juste découverte angamba. Feno hery ve afaka manazava satria feno hery zany efa nahazo badge tamin'izy. Oui. Ilay Google Profile no tena mitondra ny learning lab iny. Za efa tamin'ny 2020 no niditra tamin'io dia izay produit Google rehetra mihitsy afaka azahoanao badge. Ohatra izao hoe manokatra Android Studio ianao dia manana badge hoe développeur Android Studio. Mampiasa Code Labs na web ianao dia hoe navita Code Labs ianao na ohatra izany. Dia isaky ny ao amin'ny learning lab zany isaky mahavita partiana zavatra iray ny anaranao tonga dia mipetaka ilay badge anao dia any amin'ny profil anao iny misy hoe inavy ny badge anananao sy ny sisa. Dia manao inscription amin'iny ve mila vola na ohatra izany sa gratuite? Tsy mila vola. Manana compte Google. Za zany intéressé amin'ny resaka cloud computing ohatra dia efa misy an'ireny ve ao dia misy fanaovana practice kely ve ao? Izy mantsy na practice fa zany sa tsy izay feno hery. Tena izay mihitsy resaka practice sy ohatra hoe prison main ilay. Ohatran'iny mba fa ilay développeur profile zany no tsara ananantsika rehetra ato rehetra. Raha hoe mety mikaoty iny indray andro any raha misy entretien amin'ny Google, probable mihitsy izay. Mba olona efa intéressé amin'ny Google ty olona ito. Sao dia misy manana fanontaniana hafa? Mbola misy 5 tsika olona ato raha tany amin'ny 22-23 tsika tamin'ny amboalohany dia misy miala an-drano moa satria efa mandeha ihany koa ny fotoana. Vatosoa ve tsy manana fanontaniana? Vatosoa. Ary feno asina kay mbola ato. Ie, 30 sekondra faraparany sao dia misy manontany farany. Tsika moa nanome fotoana eo amin'ny 2:30 eo manamahery kely tsika no hamaraparana. Résumena moa zany teo dia rehefa tena izy zany dia somary nisy olana ara-teknika ny mpikambana hafa fa feno hery ny tena nanokatra ny présentation teo izay nanazava ny matériel io, izay nouveauté be
tamin'ny Google I.O. iny, surtout anatin'ny Android version 12 izay voaka tsy ho atsy. Haiko nefa misy version développeur mivoaka izy izao. Feno era sorana be satria izy designer UI UX izay mpanaraka mahafatrapo-an'ny communauté GDG Antananarivo hatramin'izay. Any tady manome publicité kely aza raha hoe mila service nareo dia io izy io. Dia avy eo izaho nanome fanazavana kely ny côté mba n'intéressé anahy dia ny amin'ny testana site web, surtout côté Google Chrome, navigateur Google Chrome dia ny izany moa ilay tena nazavain'ny Google I.O. tao tamin'ny Google I.O. Izay évolution ny PageSpeed izy taloha dia lasa Lighthouse dia mbola niampy an'izay métrique izay. PWA Progressive Web App koa moa zava tsy afaka nandalina loatra an'ilay vidéo satria mbola nazary, mbola mianatra kely an'ilay izy koa. Dia avy eo feno Slavina nanohiny tamin'ny resaka keynote, izany hoe ilay présentation voalohany tamin'ny 18 mai. Dia ilay algorithme lambda, izay algorithme resaka conversation, intelligence artificielle izany. Mbola en interne nampiasain'ny Google azy fa probablement dans le futur ilay izy ataon'zareo open source. Dia ny projet Starline koa ilay voaresaka teo, izay manampy amin'ny resaka prise de photo, izay mahavita manao prise de photo en 3D sary tsotra. Feno hery mbola nanampy fanazavana faraparany tony aho efa teo daholo ilayntsika tamin'ny feno hery farany iny. Dia tsisy fanontaniana intsony, misy manontany. Fa tsy mamaly hoe mazava be daholo. Manontany koa i Précieuse hoe enregistré ve le webinaire. Izy ity moa zany diffusé sur Facebook en live koa fa izaho manokana aloha zany teto foana dia tsy haiko hoe namanay ny Erika no manao partage satria mbola mandeha ve izy izany. Tsy haiko na tapaka na ny ilay live Facebook izay izao hitantsika izao mihitsy no partage any. Dia raha enregistré izy raha izay. Ialana tsiny indrindra raha ohatra ka tapaka ilay izy eo satria kely koa ny connexion ankamaroan'ny mbola mandeha izy edy. Izany hoe raha te hanaraka ray manontolo izany nareo alohan'ny hamarana antsika azy dia eo amin'ny en Facebook eo ilay izy no arahana page GDG Antananarivo. Izany hoe tsy misy fanontaniana ve? Tsisy intsony. Dia hamarana fotoana isika sao dia misy hamarana fotoana isika ao amin'ny Ivotech azafady. Eny ary misaotra betsaka indrindra ny communauté GDG amin'ny fifampizarana ary misaotra antsika rehetra izay naharitra hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ilay izay nanaharitsika hatramin'ny voalohany. Ratsiratsy ny connexion antsika androany dia izay angamba no mahalasalasa ny sasany fa na izaho koa rehefa indroa intelo niditra nivoaka teo. Ny fandaharantsika moa izany no tapitra fa ny échange ataoko fa mitohy ihany satria aorianan'izao mety mbola manana zavatra tiana ho resahana ianareo na mety manana sosokevitra aza misalasala fa na ny GDG na ny Ivotech dia misokatra amina hevitra vaovao sy ny fiaraha-miasa dia manome fotoana anareo amin'ny manaraka indray raha tsy tapaka ny vaovao avy aty amin'ny GDG sy ny Ivotech fa hanan-javatra ho atolotra izahay atoato. Dia mirary ihany koa faran'ny herinandro mahafinaritra ary indrindra fetin'ny Pentecôte mahafinaritra ho anareo tsirairay avy. Dia veloma. Veloma daholo ary tratran'ny Pentecôte daholo marina satria lavalava ny weekend. Izay ary veloma avy aty amin'ny GDG Antananarivo. Daholo.